Amin'izao vanim-potoana ny fety izao dia betsaka ireo mety tojo fahasamponana noho ny antony maro samihafa. Manome torohevitra mahakasika ny tokony atao raha sendra olona tratrany hamamoana diso tafahoatra ny avy amin'ny sampana mpamonjy voany eto tsara lalàna. Matetika amin'ny fety ohatr'izao tsy afaka misaraka hatreto aloha ny malagasy na misy ataontsika amin'ny fivavahana sy ny karazany akamaroan'olona dia misotro toaka. Dia nefa anatin'ny fety ohatr'izao dia ohatrany hoe tia hanala ny sorisorina nandritra ny taona dia lasa manao fisotroana mihoapapana. Hanika tsy misy namana miaraka aminy eny an-dalana eny dia mety mamo eny dia tsisy mamadika, tsisy mikarakara dia maty. Tsara kokoa ngamba ataontsika anatin'ny fety ohatr'izao milanonana miaraka ny mety dia misy mahita raha ohatra sanatravina ka mamo, sanatravina misy zavatra ataontsika resaka intoxication alimentaire dia misy mahita. Misy ireo fihetsika tsotsotra tokony arahana hamonjena marara sendra olona tratrany hamamoana diso tafahoatra. Jerena aloha ohatra hoe mbola mahatsiaro tena ve izy sa tsia. Manatona le victime avy hatrany avy za zany manatona le victime koa tsy kitikitiko victime fa ametrahako fanontaniana izy anankiroa farafahakeliny afantarako hoe mahatsiaro tena izy na tsy mahatsiaro. Ohatra ramose efa nanina anao maheno avy ianao mety sy ampy afantaranao zay fa tsy mahatsiaro tena le olona satria mety enina anao fa tsy afaka mamaly anao valiteny izy dia avy hatrany izy dia menao baiko anankiroa izy farafahakeliny ninao tsy maintsy mandohalika tsara zao dia raisina ny tanany raisiny ty tanany ty dia tanana koray eto amin'ny épaule ahetsika tsara le victime bozongozona ramose raha maheno avy ianao sikavy hoe masonao ohatra na zay ny antony ametrahako ny tanako eto hoe tereo hoe ny tanako. Jerena ihany koa hoe miana tsara ve ilay marary ka vahana aloha ny vozona akanjony ny fehitenjany ary ny hetrany. Atao miandrandra kosa izy avy eo mba hahafahany miaina ara-dalàna. Jerevy tsara ty eto amin'ny andriny no ametrahako ny tanako anankiray dia ny tanako iray eto amin'ny sokana. Rehefa tafapetraka eto ty dia ingaiko moramora ty ao dia io le 3 atao hoe deuxième geste de libération de voies aériennes libéré zany voies aériennes amin'izao sady miala ny col cravate ceinture no libéré les voies aériennes ato satria le fotodela mety anetsina ny voies aériennes dia ingaiko ty mba ahafahan'le fotodela miakatra ao vita zay dia sokafako vavany. Rehefa izany dia averina ametrahana fanontaniana ilay marary ahalalana hoe mahatsiaro tena ve izy sa tsia ary arahana maso ny fiainany mandritra ny 10 sekondra. Dia manao joy ao anatin'ny 10 secondes ao tsy mitabataba ny utakolako mihaino ny hafanana ny sofiko mihaino ny feo ary masoko mijery miakatra sy fidy ny kibo sy mitratra 10 secondes jeozefy tsara mandritra izay 10 secondes zay raha mahita miakatra midiny ny antony 10 secondes satria ny olona manao pause respiratoire fa atao 6 secondes ao dia ao anatin'ny 10 secondes zay 6 secondes zay ny enjehako ahitako miakatra na midina. Rehefa hitako fa miaina izy dia miditra amin'izay manao ny PLS. Atao mahazo PLS na position latérale de sécurité ilay olona raisina amin'ny vanitaolany ny marary ary ahorirana. Sokafana ny vavany avy eo ivoahan'ny tsirano ka mety mibahana ao amin'ny vavoniny.